Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy ho anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny sary azo amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia malefadefaka ny tsokin'ny varatra aza. Hijanona malefaka izay ho an'ny tontolon'ny andron'ny sabotsy raha toa ka hiverina somary hahazo hery kosa ny andron'ny alatsinainy. Ny andron'ny alahady kosa indray dia hisy ny rindrin-drahona handalo ato atsimo atsinanan'ny Nosy izay hitondra fidinana maripana ambony ho an'ny faritra atsimo atsinanana. Hisy fiakarany kely ny maripana ambony ho an'ny andron'ny rahampitso noho izany fa hiverina hidina miandalana kosa izany ho an'ny andron'ny alahady sy ny andron'ny alatsinainy. Raha ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina ary dia hisy ny tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Ambanja sy Ambilobe. Andrahona vitsy kosa ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy, toy izany koa ny faritra avaratra andrefana sy ny ilany atsimon'ny Nosy. Hitoetra ny zavona maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy, raha hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandron'ny asabotsy kosa indray ary dia hisy ny tandrifin-drahona vitsy aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy distrikan'i Taolagnaro. Andrahona ny tapany atsimo andrefan'ny Nosy raha hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'izay andron'ny sabotsy izay dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 22 degre ny aty amin'ny afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 26 degre ny aty amin'ny ilany atsinanana raha toa ka 26 ka hatramin'ny 29 degre ny aty amin'ny ilany andrefana. Manodidina ny 33 degre celsius kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny tapany avaratra. Raha ny andron'ny alahady kosa indray ary dia saika hanorana tandrifin-drahona ny morontsiraka atsinanana iray manontolo. Hisy ny andian-javona vao maraina aty amin'ny afovoan-tany raha toa ka andrahondrahona mety arahana erika kosa ny aty amin'ny atitany atsimo atsinanan'ny Nosy. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'izay andron'ny alahady izay dia manodidina ny 19 ka hatramin'ny 20 degre ny aty amin'ny afovoan-tany. 23 ka hatramin'ny 24 ny aty amin'ny ilany atsinanana raha toa ka 25 ka hatramin'ny 29 degre kosa ny tapany andrefana. 33 degre celsius kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany avaratry ny Nosy. Raha ny andron'ny alatsinainy kosa indray dia hiverina ny orana malefaka miatoato aty amin'ny faritry Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo ary ny tapany avaratry ny faritra Atsinanana. Andrahona mety arahan'erika ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny atsimo atsinanan'ny Nosy izany raha toa ka hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny andron'ny alatsinainy dia manodidina ny 16 ka hatramin'ny 19 degre ny afovoan-tany, 22 ka hatramin'ny 24 degre ny aty amin'ny ilany atsinanana, 25 ka hatramin'ny 29 degre ny aty amin'ny ilany andrefana raha toa ka manodidina ny 31 ka hatramin'ny 32 degre kosa ny any amin'ny tapany avaratra. Izay ny météo ho an'ny andron'ny androany. Manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.